An-davaka aho. Mihainoa ny feon'ny fifonako, raha mitaraina aminao aho, raha manandratra ny tanako ho any amin'ny fitoeranao masina indrindra aho, aza atao indray manakipaka amin'ny ratsy fanahy sy ny mpanao meloka aho, fa ireny dia milaza fihavanana amin'ny namany, kanjo ratsy no am-pony. Manomeza azy araka ny asany sy ny faharatsian'ny ataony, eny, manomeza azy araka ny vitan'ny tanany, valio izy araka izay iendrehany. Fa tsy mihevitra ny asan'i Jehovah na ny vitan'ny tanany izy, dia horavan'i Jehovah izy fa tsy haorina. Isaorana anie Jehovah, fa efa nihaino ny feon'ny fifonako izy. Jehovah no heriko sy ampingako, Izy no nitokian'ny foko. Ka voavonjy aho dia mifaly ny foko, ka ny hirako no hiderako Azy. Jehovah no heriny, ary Izy no fiarovana mafy hamonjena ny voahosony. Vonjeo ny olonao, ary tariho ny lovanao, andraso Izy, ka tezao mandrakizay. Amen. Isaorana anie Jehovah fa efa nihaino antsika tsirairay avy Izy. Ataontsika hisaotra an'Andriamanitra fa tamin'ny fotoana mety nahatery antsika dia teo foana Izy nihaino antsika tsirairay avy. Misaotra Tompo fa tsy tamin'ny kalitaon'ny feonay. Eny Andriamanitra, tsy nijery fahatanterahana Ianao vao nihaino anay Andriamanitra. Fa vao vantany renao fa misy hetaheta ao anatin'ny tsirairay avy. Dia indro Ianao tahaka an'ilay rain'ilay zanaka adala, tsy niandry ny fisoloana akanjo, Tsy niandry ny fampandroana fa avy hatrany dia namihina. Tahaka an'izany Ianao Jesosy. Misaotra fa Ianao ilay tsy mba manosika anay, Ianao ilay eo foana miaraka aminay, Ianao ilay mahatsiaro anay. Ianao no antom-pisianay Andriamanitra. Masina Ianao Andriamanitra. Asandrato ny vavakao androany feno fiderana an'i Jesosy amin'ity fotoana ity. Aoka hipololotra fiderana ny vavanao amin'izao fotoana izao. Teneno hoe Tompo misaotra Anao aho fa tsy mba manary ahy, tsy manary ahy Ianao. Amin'ny maha olombelona rehefa misy zavatra maloto dia ariana ny anaran'izay. Fa ny eo amin'ny ara-panahy Andriamanitra dia tsy nanaiky an'izany Ianao ny aminay tsirairay avy. Fa na naloto ary izahay dia tsy narianao fa Ianao mihitsy no nitady hevitra mba hahafahana manangana anay ho tonga zanaka maneho Anao Andriamanitra Ray. Misaotra Tompo fa nodiovinao izahay tamin'ny ranao Jesosy Kristy. Voavela ny helokay, voasarona ny fahotanay rehetra. Tsy manana niniana aminay intsony ny fahavalo. Tsy manana teny hiampangana anay akory izy satria efa novidianao lafo tamin'ny ranao izay Jesosy Kristy. Dia misaotra Jesosy fa Ianao ilay mahatsiaro anay foana amin'ny fotoana rehetra. Ianao ilay misaintsaina ny amin'ny famonjena sy ny fanafahana anay foana amin'ny fotoana rehetra. Na inona na inona fanapahan-kevitray Andriamanitra dia Ianao efa mahalala sahady ny teboka sy ny lalana tokony handehananay ahafahanay mizotra mankany amin'ny fiainana mandrakizay Jesosy. Aoka ny safidinay Andriamanitra ho tafatoetra ao aminao mandrakariva. Aoka ho ao amin'ny fahafenoana mandrakariva izahay. Aoka ny Fanahinao Masina no hitarika anay amin'ny fotoana rehetra. Tsy hisy teny avy any ivelany, tsy hisy saina avy ao anatin'ny sainay Andriamanitra hitarika anay, fa aoka ny Fanahinao Masina ihany Andriamanitra no hibitsika sy hanambara aminay amin'ny fotoana rehetra. Aleloia. Amen. Ataontsika miha voninahitra an'i Jesosy amin'ny alalan'ny tehaka mafy. Amen. Aleloia, ataovy mafimafy ny tehaka ho an'i Jesosy. Aleloia, midera Anao izay Tompo ô, fa tsara loatra ny fiainanay Ianao. Aleloia, misaotra Anao ny amin'ny zavatra izay nataonao teo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Vaovao aminay indray famindram-ponao androany Tompo ô. Misaotra fa isan'andro Ianao dia manomana zavatra tsara ho anay mandrakariva, ho an'ny fanahinay. Manomana teny ho anay, miteny aminay isan'andro Ianao Jesosy a. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra ny amin'ny fitarihanao anay. Aleloia. Andao tsika mbola hivavaka. Aoka ho feno fankasitrahana ny Tompo ny fonao amin'izao fotoana izao. Mankasitraha Azy fa mbola velon'aina ianao. Mankasitraha Azy fa mbola navaoziny indray.